Aza avela ho fandrika amiko ny harena mandalo. Amin'ity takariva ity dia hijery lohahevitra anankiray tsika mikasika ny atao hoe fandrika. Zay ombanao de tsy maintsy handresy ho sambatra mandrakizay. Ho sambatra mandrakizay. Ho sambatra mandrakizay. Aleloia! Handray ny Tenin'Andriamanitra ary tsika amin'izao fotoana izao. Sokafantsika ny Baiboly ao amin'ny Joba. Joba toko faha-18. Dia vakintsika manomboka amin'ny andininy fahavalo. Rehefa hita izany dia vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Joba toko faha-18 dia ny andininy fahavalo. Fa ny tongony ihany no nandatsaka azy eo amin'ny fandrika harato, ary mandeha eo ambonin'ny fandrika izy, ho azon'ny fandrika ny ombelahatongony, ary ny mpandroba handresy azy. Miafina ao amin'ny tany ny fandrika haningotra azy sy ny tonta eny an-dalana. Mariho ilay teny hoe mandeha eo ambonin'ny fandrika izy, ho azon'ny fandrika ny ombelahatongony, ny tongony ihany no nandatsaka azy eo amin'ny fandrika. Amin'ity takariva ity dia hijery lohahevitra anankiray tsika araka izany andinin-tsoratra masina izany. Mikasika ny atao hoe fandrika. Manambara mazava ny Baiboly, ary eto dia Joba mihitsy ilay voalaza fa lehilahy marina, voalaza fa lehilahy nifady ny ratsy rehetra, tia an'Andriamanitra, natahotra an'Andriamanitra, izay anisan'ny tena mahafantatra mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra no milaza eto mahakasika ny amin'ity atao hoe fandrika ity. Ny Baiboly dia milaza fa eto amin'izao tontolo izao eto dia misy olona karazany roa. Ao ny ratsy fanahy ary ao kosa ny olona marina. Tsy misy ankoatran'izay, tsy misy ny eo anelanelany. Na io ratsy fanahy na le olona tsara fanahy. Ka na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy dia mety samy ho azon'ny fandrika. Hotorina aminao ary amin'ity hariva ity ireo karazana fandrika izay ho entin'ny devoly hamelezana ny olona. Faharoa manarak'izay dia ny tokony atao hialana amin'ny fandrika. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa ny fandrika dia fomba anankiray, raha omena famaritana izany ny fandrika, tsika rehetra moa efa samy mahalala an'izany fandrika izany e. Ohatra fandrika famandrihana voalavo, Famandrihana vorona. Fomba anankiray miafina mba hahazahoana zavatra. Ao amin'ny bokin'i Amosy izy dia milaza fa, Ndao ny vakintsika ny bokin'i Amosy, Amosa toko faha, toko fahavalo, toko fahatelo azafady, Amosa toko fahatelo andininy fahadimy. Voan'ny fandrika eo amin'ny tany va ny vorona raha tsy misy tady vavarana? Hikatona va ny fandrika eo amin'ny tany raha tsy mahavoa zavatra? Hoy aho taminao teo hoe fomba anankiray miafina, tena miafina mihitsy, mba hahazahoana ilay zavatra anankiray. Ary eto dia lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Amosa mpaminany eto dia milaza fa hikatona avao hozy izy ny fandrika raha raha tsy mahazo zavatra, raha tsy nahavoa zavatra. Hitantsika tsara rehefa le mamandrika voalavo ireny na totozy dia henonao mihitsy hoe izany fa mipika ilay tota. Tratra. Katona ny fandrika. Fomba anankiray miafina mba ahazahoana zavatra anankiray. Ity anefa mahagaga, ny devoly tsy biby no fandrihany fa olombelona. Ny olombelona no fandrihan'ny devoly mba ho very any amin'ny helo any izy, mba ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Izany no mahatonga ny olona be dia be very any amin'ny helo. Izy ireny anie mba olona tahaka antsika niaina teto ambonin'ny tany ihany e! Fa nony efa tafalatsaka tao anatin'ny fandriky ny devoly dia very mandrakizay tsisy fanantenana. Hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Voalazan'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia, misy fandrika manodidina antsika. Isaia toko faha-24, vakintsika izay. Isaia toko faha-24 andininy faha-17. Tahotra sy longo ary fandrika no mahazo anao, ry mponina amin'ny tany. Tahotra sy longozy izy, ary fandrika no mahazo anao, ry mponina amin'ny tany. Ny mponina eto ambonin'ny tany izany dia misy fandrika manodidina azy. Ary hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Salamo, Fa eo amin'ny lalana izorantsika no amelaran'ny devoly fandrika. Salamo faha-42, ino vakintsika izay e? Salamo faha-42, andininy fahatelo. Izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo faha-42, andininy fahatelo. Raha torovana ny fanahy ato anatiko, dia fantatrao ny alehako. Eo amin'ny lalana nizorako no nanafenany fandrika hamandrihany ahy. Eo amin'ny lalana izay izoranao, mety ilay olona mifanena aminao, mpifanolo-bodirindrina aminao, eo amin'ny teny izay aloaky ny vavanao, zavatra izay saintsaininao any amin'ny toerana misy anao, na any am-piasana ianao na any am-pianarana, na aiza na aiza toerana misy anao, eo amin'ny lalana izoranao, na miankavia ianao na miankavanana, tsarovy misy fandrika manodidina antsika. Na aiza na aiza toerana alehanao, fantaro tsara fa misy fandrika. Hoy koa ny Tenin'Andriamanitra, Io fandrika io dia ataon'ny devoly tsara tototra. Salamo faha-35, andininy faha-7. Fa tsy ahoa tsy ahoana no nanafenan'ny fandry totofana ho ahy, tsy ahoa tsy ahoana no nandavahany azahoany ny ahiko. Mariho ilay teny eto hoe nanafenany, tsy ahoa tsy ahoana hoy sisa, No nanafenany, nanafenan'iza? Ny devoly. Fandri-totovy fanao ahy, tsy ahoa tsy ahoana no nandavahany azahoany ny aiko. Ny devoly izany dia izao, mamelatra fandrika izy eny tontolo eny, dia ataony tsara tototra mihitsy ilay izy, tsy fantatrao mihitsy. Hoy aho taminao teo hoe na ny ratsy fanahy na ny tsara fanahy dia samy mety ho tafalatsaka ao anatin'io fandrika io avokoa. Dia ataon'ny devoly tsara tototra mihitsy ilay izy mba tsy ho fantatrao, mba ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika ianao. Fandrika totofana. Hoy koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty voalohany toko fahatelo andininy fahafito, Ny olona hanana-tsiny eo amin'ny fiainana dia tratry ny fandrika. Timoty voalohany toko fahatelo andininy fahafito. Vakintsika manomboka amin'ny andininy fahadimy. Fa raha misy olona tsy mahay mitondra ny ankohonany, ataony ahoana ny fitandrina ny fiangonan'Andriamanitra? Tsy izay zaza vao amin'ny fivavahana, fandrao hihebohebo foana izy ka ho latsaka amin'ny fanamelohan'ny devoly. Ary tsy maintsy ho tsara laza koa amin'izay eny ivelany izy, fandrao ho lavo amin'ny fananan-tsiny sy ny fandriky ny devoly. Lavo amin'ny fananan-tsiny sy ny fandriky ny devoly. Ny olona anankiray izany, izay ahitana kilema eo amin'ny fiainany, tsy mandeha mahitsy, ratsy ny fitondran-tenany, misy tsiny eo amin'ny mpiara-belona, ananan-tsiny, dia voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, na ho ela na ho haingana, tsy maintsy tafalatsaka ao anatin'ny fandrika izy. Devoly dia miezaka manao sambo-belona ny olona mba tsy hampiratra ny masom-panahin'ny olona handraisany ny filazantsara. Izany hoe hidian'ny devoly mihitsy izany ny sain'ilay olona mba tsy hiposahan'ilay fahazavan'ilay filazantsara. Satria raha vao mino hoe, mino mantsy ilay olona, Torina ny tenin'Andriamanitra, tonga mino le olona, mibebaka, ateraka indray. Dia izao, votsotra eo am-pelatanan'ny devoly izy dia izao a, amelaran'ny devoly fandrika ao anatin'ny sain'ny olona mba tsy hino ny filazantsara. Ndao ny vakintsika ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha 26. Ka hody ny sainy ho afaka amin'ny fandriky ny devoly izay nanao azy sambo-belona hanao ny sitrapony. Ity izany dia vavaka nataon'i Paoly Apostoly fananarana ho an'i Timoty mba hivavaka ho an'ny mpanota izay mbola tafalatsaka ao anatin'ny fandriky ny devoly. Mba hibebaka izy ireny satria hidian'ny devoly ny sainy mba tsy hino ny filazantsara. Ka hoy Paoly Apostoly eto hoe, Hody ny saino izy ho afaka amin'ny fandriky ny devoly izay nanao azy sambo-belona hanao ny sitrapony. Hoy aho taminao teo tany am-boalohany hoe, tsy biby no fandrian'ny devoly fa ny olombelona. Ary olona maro nefa tratrany. Tsika miteniteny zao, firifiry moa ny olona efa lasa any amin'ny helo e? Mety ankizy io, mety tanora io, lehilahy lehibe, vehivavy lehibe, mitomany, midradradradra, mikitro nify, latsaka tao anatin'ny fandriky ny devoly. Eto ny devoly ary dia izao ny paikadiny, mamandrika izy mba tsy hinoan'ilay olona an'i Jesosy, mba tsy hankatoavan'ilay olona an'ilay tenin'Andriamanitra sy hitondra famonjena ho azy. Dia anjarako sy anjaranao ny mivavaka ny amin'ny mpiray tampo amintsika, ny havantsika, mpifanolo-bodirindrina amintsika, ny firenentsika, mba hody ny sainy handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany manokana. Derao mafimafy Andriamanitra ny amin'izany, satria tsy misy tian'Andriamanitra ho very na dia iray aza. Aleloia! Hoy koa ny Tenin'Andriamanitra, misy Tenin'Andriamanitra milaza ihany koa ao amin'ny Deoteronomia toko fahafito, Deoteronomia toko fahafito andininy faha-16. Misy fandrika anankiray koa izay lazain'ny Tenin'Andriamanitra ao izay tokony hotandremantsika. Deoteronomia toko fahafito andininy faha-16. Aza maka fanahy an'i Jehovah Andriamanitrareo ianareo, tahaka ilay nakanareo fanahy azy tao Amasa. Tandremo tsara ny didin'i Jehovah Andriamanitrareo sy ny teny vavolombelony ary ny lalàny, izay nandidiany anareo, ary ataovy izay mahitsy sy tsara eo imason'i Jehovah, mba hahita soa ianao ary mba hidiranao hahazo ny tany tsara izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanao, ary mba horoahany tsy ho eo anoloanao ny fahavalonao rehetra, araka izay nolazain'i Jehovah, mba horoahany tsy eo anoloanao ny fahavalonao rehetra. Inona le fahavalo lazainy eo? Dia manazava an'io ny ao amin'ny Eksodosy toko faha-23, Eksodosy toko faha-23 andininy faha-33. Izao ny vakin'ny teny. Tsy honina eo amin'ny taninao ireo. Vakintsika manomboka amin'ny andininy faha-31. Ary hatramin'ny Ranomasina Mena ka hatramin'ny Ranomasin'ny Filistina no hataoko faritra ho anao, ary hatramin'ny efitra ka hatramin'ny renirano, fa hanolotra ny mponina amin'ny tany ho eo an-tananao Aho, dia handroaka azy hiala eo anoloanao ianao, ary aza manao fanekena aminy na amin'andriamaniny ianao, tsy honina eo amin'ny taninao ireo, fandrao hampanota anao amiko, fa raha manompo n'andriamaniny ianao, Manompo ny Andriamaniny ianao, dia ho fandrika aminao tokoa izany. Ny fahavalon'ny zanak'Israely. Betsaka ny fahavalon'ny zanak'Israely izay nanompo sampy. Ireny dia tsy mino an'Andriamanitra, fa nanompo sampy. Ao ohatra ny Filistina izay nanompo ny andriamanitra izay antsoina hoe Dagona. Tamin'ny andron'i Ahaba ihany koa dia nisy ny atao hoe andriamanitra Bala. Be dia be ny fahavalon'ny zanak'Israely, ilay firenena manodidina azy, dia nasain'Andriamanitra naringany avokoa. Tsy mila mifandray amin'ilay firenena manodidina azy izy, fa masina ho an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Aleloia! Voatokana ho an'Andriamanitra. Ary izay nge ny dikan'ny teny hoe Israely e! Vahoakan'Andriamanitra, natokana ho an'Andriamanitra, masina ho an'Andriamanitra. Ka amin'izao andro farany izao, iza ilay firenena manodidina antsika? Izao tontolo izao. Aringano avokoa, hoy Jehovah tamin'i Saoly, ny Amalekita, aza avela hisy miangana ireny. Rehefa tena mibebaka izany ianao, dia tokony tsy ho hita eo aminao intsony ny fanao an'izao tontolo izao, fitafin'izao tontolo izao. Ireny fitafiana mamoafady ireny, fitafiana fohy mampitanjaka, fitafiana tsy maontina. Hoy ny Tenin'Andriamanitra, Aoka ny vehivavy tsy hanao ny fitafian'ny lehilahy. Tokony haringanao avokoa ireny. Fa hoy ny Tenin'Andriamanitra, Raha vao tsy haringanao ireny an, dia ho tonga fandrika ho anao. Fandrika ho anao. Noho izany an, haringano avokoa. Aleloia! Aoka ho masina ianao, ry zanak'Andriamanitra. Hoy ny Tenin'Andriamanitra amin'ny Joda andininy fahatelo amby 20, Mankahala ahy na dia ny akanjo voapetipetin'ny nofo aza. Aleloia! Tianao ve ho Andriamanitrao Andriamanitra? Aoka ho masina ianao. Aleloia! Tsy ny ao anatiny ihany fa ny ivelany ihany koa. Hoy ilay hira fiderana antsika amina hoe, Ataovy madio ivelany sy anatiny. Aleloia! Andriamanitra mihitsy no mibaiko an'ny zanak'Israely eto ary tsy iza ny Israelin'Andriamanitra fa izaho sy ianao. Hoy ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahasivy a, Olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany isika. Izany hoe Israelin'Andriamanitra izany isika. Ilaozy ny fitenin'izao tontolo izao. Raha olona niova fo marina ianao a, tsy tokony hiteny ny fitenin'izao tontolo izao intsony fa tokony hiavaka mihitsy ianao. Tsy tokony hitafy ny fitafin'izao tontolo izao. Haleloia! Hoy ny tenin'Andriamanitra, Misy fandrika anankiray koa izay lazain'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Samoela voalohany, ity indray dia amin'ireny haratsiam-panahy ireny dia misy fandrika ihany koa. Mahita olona ratsy fanahy ve ianao? Ratsy ny fanahiny, ratsy ny fitondran-tenany. Tsy mba manana, tsy mba afaka mifandray aman'olona mihitsy. Dia izao an, misy fandrika ao anatin'ireny. Samoela voalohany toko faha 13, toko faha 18 azafady, andininy faha 20. Samoela voalohany toko faha 18, andininy faha 20. Izao ny vakin'ny teny. Fa Mikala, zanaka vavin'i Saoly, tia an'i Davida. Ary nisy nanambara izany tamin'i Saoly, ka sitrak'i Saoly izany. Fa hoy Saoly, Homeko azy izy mba ho fandrika aminy ka hamelezan'ny tanan'ny Filistinina azy. Dia hoy Saoly tamin'i Davida, Anio no andro hahavinandiko anao amin'ny anankiray amin'izy roa vavy. Ary Saoly dia nandidy ny mpanompony hoe, Miresaha mangingina amin'i Davida, ka ataovy hoe, Indro, tian'ny mpanjaka ianao, ary ny mpanompony rehetra tia anao, ka dia maneke ihany ho vinanton'ny mpanjaka ianao. Tena ratsy saina mihitsy ity Saoly ity. Hay ve! Ny zanany vavy nomeny an'i Davida mba ho fandrika amin'i Davida e! Tena ratsy saina mihitsy. Na dia miara-monina amin'i Davida aza izy, na dia indraindray aza. Velombelona ery ny fanahin'i Saoly rehefa mitendry zavamaneno Davida. Nisy fotoana, latsaka tamin'ireny haratsiam-panahy. Dia izao, na dia Davida ilay mpanompo mahatoky tao an-tranony aza, ilay tiany indrindra, dia izao, noho ny haratsiam-panahiny, dia nosarihany ho latsaka ao anatin'ny fandrika. Ry zanak'Andriamanitra ô, aoka ho tsara saina foana ianao amin'izay zavatra rehetrarehetra ataonao. Aleloia! Asehoy mihitsy fa zanak'Andriamanitra ianao e! Asehoy mihitsy ho hitan'izao tontolo izao hoe tena hafa mihitsy iny olona iny, manana an'Andriamanitra ao anatiny. Farao dia gaga mihitsy rehefa nahita an'i Josefa hoe hahita lehilahy hendry tahaka an'io indray ve tsika, izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny. Miavaka mihitsy anie rehefa tena olon'Andriamanitra e! Aleloia! Aleloia! Fa tsy ratsy saina tahaka an'i Saoly, nikendry handavo an'i Davida ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika. Hoy ny tenin'Andriamanitra, Ohabolana, misy tenin'Andriamanitra ihany koa amin'ny Ohabolana toko faharoa amby 20, ho an'ny zaza maditra. Ohabolana toko faharoa amby 20 dia vakintsika manomboka amin'ny andininy fahatelo. Ohabolana 22 andininy fahatelo. Ny mahira-tsaina matsinjo ny loza ka miery, fa ny kely saina kosa mandroso ka voa. Ny valin'ny fanetren-tena dia sy ny fatahorana an'i Jehovah dia harena sy voninahitra ary fiainana. Tsilo sy fandrika no amin'ny alehany maditra, fa izay te hiaro ny fanahiny dia manalavitra izany. Derao Andriamanitra ny amin'izany. Tsilo sy fandrika! Ny amin'ny alehany maditra, ny zaza maditra, ny zaza maniratsira ray aman-dreny, tsy mety anarin'ny ray aman-dreny, ny zaza. izay mandainga. Sekoly alahady ianao nefa mandainga, tsy mankatoa ny ray aman-dreninao. Maditra, tanora ianao nefa maditra. Manontany anao ny ray aman-dreninao taiza ianao? Zavatra hafa navalinao azy. Tsilo sy fandrika ny amin'ny alehan'ny maditra. Na ho aiza na ho aiza, na ho ela na ho haingana, tsy maintsy ho tsilo sy fandrika. Fantatrao tsara angamba ny olona rehefa mandeha ambonin'ny silo. Any ambanivohitra any dia misy tsilo atao hoe baka kely. Raha vao tsy manao kiraro ianao na kapa dia tena mandraingiraingy mihitsy. Indrindra moa rehefa mandeha any an'ala betsaka tsy voatery hoe ny mpaka kitay ihany no mankany an'ala. Be dia be, misy ihany koa ny mandeha ohatra hoe mandeha manasa manasa lamba eny amoron-drano dia tsy maintsy mandeha mandeha mamakivaky ana anaty ala. Misy an'ireny tsilo atao hoe baka kely ireny. Misy ihany koa tsilo atao hoe fantsona akoholahy. Henjana koa izany. Raha voan'izany ny tongotra tonga dia henjana mihitsy, mandringa mihitsy. Tsilo sy fandrika ny amin'ny alehan'ny maditra hoy ny soratra masina. Misy teny fikasana ho antsika anefa ao amin'ny bokin'ny Ohabolana ihany toko voalohany, Na dia eo aza ny fandriky ny devoly, na dia eo aza ny tetik'adin'ny devoly, fampanantenana ho antsika, Ohabolana toko voalohany, andininy faha-17, izao no vakin'ny teny, Fa velarim-poana tokoa ny fandrika raha hitan'ny vorona. Aleloia! Velarim-poana ny fandrika raha hitan'ny vorona hoy ny tenin'Andriamanitra, izany hoe ianao izay tia an'Andriamanitra, ianao izay tia manompo an'Andriamanitra dia izao tsy azo anao mihitsy ny fandrika e! Aleloia! Na dia mamelatra fandrika eo anoloanao aza ny devoly, isaotianao fotsiny izany fa tsy voa mihitsy ianao e! Aleloia! Velarim-poana ny fandrika Hoy ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra raitan'ny vorona. Aleloia! Aleloia! Ry vavakitsika rehefa avy eo, mba tsy hisy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika, fa mba tena hahelintsika, hazoto amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, ary mbola hahavita hihazakazaka be lavitra, tsy hisy hiverin-dalana, tsy hisy ho lavo, fa mba samy ho tonga soamantsara any amin'ny fiainana mandrakizay. Aleloia! Be dia be hoy aho taminao teo ny olona izay efa voafandriky ny devoly tafalatsaka tao anaty harato. Very mandrakizay tsisy fanantenana. Fa izaho sy ianao kosa, torolalana omena antsika ary amin'ity hariva ity a, misy torolalana izay omen'Andriamanitra antsika, efa novakintsika teo iny tenin'Andriamanitra iny a, fa izay tia an'Andriamanitra dia velarim-poana ny fandrika aminy, tsy hahavoa azy mihitsy ny fandrika. Fa hoy koa ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Ohabolana ihany, toko faha-24, misy toro lalana lehibe ho antsika io, andininy faha-27, Ohabolana toko faha-24, andininy faha-27, Amboary ny asanao eny ivelany, ary ataovy lavorary ny any an-tsaha, ka rehefa vita izany, dia manaova ny tranonao. Rehefa vita izany dia manaova ny tranonao. Aza mety ho vavolombelona foana hanameloka ny namanao, ary aza mamitaka amin'ny molotrao. Aza manao aza manao hoe araka izay nataony tamiko no mba ataoko aminy kosa, havaliko ny olona araka izay nataony. Eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika, raha tiantsika izany tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika, dia izao an, misy fahaizana mandamina izay tsy maintsy ataontsika. Alamino izy, amboary ny asanao eny ivelany, ataovy lavorary ny eny an-tsaha, ka rehefa vita izany dia manaova ny tranonao. Aza mety ho vavolombelona foana na hoe vavolombelona mandainga, hanameloka ny namanao, ary aza mamitaka amin'ny molotrao. Aza manao hoe, Araka izay nataony tamiko no mba hataoko aminy kosa, havaliko ny olona araka izay nataony. Aza mamaly ratsy ny ratsy. Rehefa ianao manatanteraka ny teny izay lazain'i Jesosy hoe. Mivavaka ho an'ny fahavalonao. Manisy soa izay rehetra manisy ratsy anao. Tsy ho latsaka ao anatin'ny fandrika ianao fa ny tana-maherin'Andriamanitra hitantana anao. Aleloia! Izay no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra io. Ary hoy koa ny Tenin'Andriamanitra amin'ny Ohabolana toko fahatelo ambin'ny folo ihany, ilaintsika, Ohabolana toko fahatelo ambin'ny folo dia ny andininy faha-14. Ny lalan'ny hendry dia loharanon'aina hialana tsy ho amin'ny fandriky ny fahafatesana. Aleloia! Manàna fahendrena izany. Ny olona hendry, ny lalan'ny hendry. Efa novakintsika teo fa ny hendry no mahatsinjo ny loza ka miery hozy ny soratra masina. Ny lalan'ny hendry. Iza moa ny hendry? Ny olona matahotra an'Andriamanitra. Ny olona manana soritra avy taiza? Virjina dimy hendry, manana ny Fanahy Masina mitoetra ao anatiny. Izany ny atao hoe olona hendry. Ny lalan'ny hendry hoy ny Soratra Masina dia loharanon'aina, loharanon'aina hialana tsy ho amin'ny fandriky ny fahafatesana. Noho izany izany a, manàna fahendrena ianao. Aleloia! Hoy koa ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo faha-91, andininy fahefatra, Aoka hitoetra ao ambany aloky ny elatry ny Tsitoha ianao. Aleloia! Salamo, vakintsika ny Salamo faha-91, dia ny andininy voalohany sy ny fahefatra. Ny mitoetra ao amin'ny fierena, izay an'ny Avo Indrindra, dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Hilaza an'i Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ahy Izy, Andriamanitro izay itokiako, hanafaka anao tokoa amin'ny fandriky ny mpiasa sy ny areti-mandoza Izy. Ny volon'ny elany no hanaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no hitokianao. Ho ampinga kely sy ho ampinga lehibe ho anao ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny fampitahorana noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìka manodidina noho ny andro. Mariho ilay teny hoe, Hanafaka anao tokoa amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza Jehovah. Aleloia! Rehefa maninona ianao no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza? Andriamanitra! Rehefa mitoetra eo ambany aloky ny elatry ny Tsitoha ianao. Aleloia! Ny fitoerana eo ambany aloky ny elatry ny Tsitoha, aiza moa ny fitoeran'Andriamanitra? Ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Mazotoa mankao an-tranon'Andriamanitra ianao manamasin-tena. Mazotoa mankao an-tranon'Andriamanitra ianao mivavaka. Mazotoa mankao an-tranon'Andriamanitra ianao mihaino ny Tenin'Andriamanitra. Mazotoa mankao an-tranon'Andriamanitra ianao mamaky ny Tenin'Andriamanitra. Ao ny fitoeran'Andriamanitra, fonenan'Andriamanitra ny tranon'Andriamanitra. Rehefa ianao no mazoto mankao an-tranon'Andriamanitra, mitoetra eo ambanin'ny aloky ny elatry ny Tsitoha, tsy ho tratran'ny fandrika na oviana na oviana ianao e! Derao Jesosy ny amin'izany. Aleloia! Inona ihany koa ny torolalana izay omen'Andriamanitra antsika? Hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo faha-25, andininy faha-15, Salamo faha-25, andininy faha-15, izao no vakin'ny teny, Mijery an'i Jehovah mandrakariva amin'ny masoko, fa Izy no hanafaka ny tongotro amin'ny fandrika harato. Mafimafy ny haleloana eo ny amin'izany. Raha tianao izany tsy ho tratrin'ilay fandrika, fandriky ny devoly, na ankavia na ankavanana, fandrika totofana, na aiza na aiza toerana misy anao, dia aoka hijery an'Andriamanitra ianao ry zanak'Andriamanitra. Ny Baiboly dia miteny manao hoe, Mijere an'i Jesosy Kristy, ilay Tompo sy Mpanefa ny finoantsika. Ny Baiboly dia milaza manao hoe, Mijere Ahy ianareo ry vazan-tany dia ho miramirana ianareo. Aleloia! Rehefa mijery an'Andriamanitra ianao, tsy mijery ny zavatra misy mandalo eto amin'izao tontolo izao, fa mandeha amin'ny finoana ianao, mijery ny tsy hita, mijery ny fahalebiazan'Andriamanitra, mijery ny fiarovan'Andriamanitra, mijery ilay Fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, fomban'Andriamanitra anao, dia izao, tsy ho tratry ny fandrika na oviana na oviana mihitsy ianao. Manaova aleloia mafy be ianao voninahitr'Andriamanitra ny amin'izany. Aleloia! Hoy koa ny Tenin'Andriamanitra izay vakintsika farany mialohan'ny hivavahantsika, Salamo faha 141, mbola fangatahana ihany ity a. Salamo faha 141 dia ny andininy faha-9, izao mivaky ny teny. Salamo 141 andininy faha-9, fangatahana nataon'ny mpanompon'Andriamanitra ity, tsy ho latsaka ao amin'ny fandrika izy. Arovy amin'ny fandrika amandrihany ahy sy amin'ny tady vavaran'ny mpanao heloka ahy. Aoka ny ratsy fanahy ho latsaka ao anatin'ny fandriny ihany, fa izao kosa dia afa-mandositra. Aleloia! Eto ny mpanompon'Andriamanitra dia mangataka amin'Andriamanitra mihitsy, Andriamanitra ô, aoka ny ratsy fanahy ihany ho latsaka ao anatin'ny fandrika, fa izaho kosa aoka ho afa-mandositra, Andriamanitra ô, tahaka an'i Lota, izay nitenenin'Andriamanitra mihitsy hoe, Mandosira ianao. Mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ilay fandringanana an'i Sodoma sy Gomora. Dia noho ny famindram-pon'Andriamanitra afa-nandositra soamantsara Lota. Aleloia! Voavonjy Lota! Enga anie mba tsy hisy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrikitsika fa mba samy voatahiry amin'ny fahasoavana ka raha hivavakitsika amin'izao fotoana izao dia mangataha mafy mihitsy ianao amin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, arovy aho Andriamanitra ô, Aoka Andriamanitra ô, hialoka ao ambanin'ny aloky ny elatrao aho, aoka hijery Anao mandrakariva aho, arovy Andriamanitra ô, tsy ho azon'ny fandrika ny tongotro, tsy ho azon'ny fandrika ny fanahiko, arovy Andriamanitra ô, tsy ho tafalatsaka ao amin'ny fandrika, mba ho velarim-poana ny fandrika, fa izaho kosa ho afa-mandositra. Aleloia! Mba ho afaka manompo an'Andriamanitra hatrany hatrany, tsy ho lavo mihitsy, tsy ho lavo mihitsy. Faran'izay vakiko aminao an. Nahoana moa toriana aminao izany tenin'Andriamanitra izany a? Misy tenin'Andriamanitra izay anisan'ny tena mampisaintsaina antsika ity a. Ny Ezekiela toko faha 18 a, dia ny andininy faha 24. Nahoana moa no toriana aminao izany fandrika izany? Ezekiela toko faha 18 andininy faha 24. Izao no vakin'ny teny, Fa raha ny marina no miala amin'ny fahamarinany ka manao heloka, ary manaraka ny fahavetavetana rehetra ataon'ny ratsy fanahy, ho velona va izy? Ny fahamarinana rehetra izay nataony dia tsy ho tsarovana noho ny fahadisoana izay nadiso azy sy ny fahotana izay nanotany dia ho faty izy. Io no antony hivavahantsika raha hivavaka isika rehefa avy eo. Raha ny marina ozy miala amin'ny fahamarinana dia izao tsy misy ho tsarovana aminy intsony ny fahamarinana rehetra izay nataony. Ratsy izany an! Ianao mba nikely aina, ianao mba niasa ho an'ny Tompo, ianao mba nandeha nitory teny, nefa tafalatsaka tao anatin'ny fandrika, dia izao tsisy ho tsarovana intsony ny fahamarinana rehetra izay natao. Vavaka ary tsika amin'izao fotoana izao hoe mangataha ny Fanahy Masina, mangataha ny herin'Andriamanitra. Jesosy dia nandefa ny Fanahy Masina hitari-dalana antsika ao amin'ny marina rehetra mba tsy ho voafandrika mihitsy isika. Nomena anao toa ny torolalana manàna fahatahorana an'Andriamanitra, manàna fahendrena, mialofa ao ambanin'ny aloky ny elatry ny Tsitoha, mijere an'i Jesosy, mijere an'i Jehovah ianao, angataho amin'Andriamanitra mba ho afa-mandositra Tsy ho latsaka ao anatin'ny fandrika ianao. Eo am-pitsanganana àry no hivavahantsika, hivavakitsika amin'izao fotoana izao, ary ataontsika ilay hira fiderana faha 522, Tsy misy atahorako. Rehefa Jesosy no momba anao, na mbola hamandrika toy inona aza ny devoly, tsy voafandrika mihitsy ianao. Tsy hisy atahoranao mihitsy, satria lehibe Izy ao anatinao noho ny amin'izao tontolo izao. Ataontsika am-pitsanganana io ary rehefa vita izay dia hivavaka isika. Tsy misy atahorako. Jesosy no momba ahy, ataony izay hahasoa ahy, satria efa Azy aho. Manome toky ny fo. Fikasany mandra-pifaran'ny diako dia hitantana Izy.